Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata, 28 aprily 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 29 aprily 2026 amin'ny enina ora maraina. Tombanana hery ny ranomasina any amin'ny morontsirak'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Fitovinany, Vatovavy ary Atsinanana noho ny alon-drano antonony avy atsimo na atsimo andrefana. Vinavinaina tratra telo hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy afovoany atsinanan'ny Nosy. Hahatratra efatra hatramin'ny dimy metatra kosa ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefana. Manomboka ny alarobia 29 aprily 2026 alina hatramin'ny zoma iray mey 2026. Mahazo fampitandremana miloko maitso izany ny any Maintirano hatrany amin'ny tanjona Vohimena ary manomboka eo amin'ny tanjona Vohimena hatrany Toamasina. Entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Hanorina tandrifin-drahona vitsy ny tapany atsimo. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe amin'ny ankapobeny ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany amin'ny Taolanaro. Andrahona mahalana. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tanjona Ankapoa. Hadino mpanonja an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, mety arahina orana tandrifin-drahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo andrefana kosa ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona ny alina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.